Dia mbala atodiko amin'ny masontsika mpanara-baovao koa, ben'ny tanànanay tsy hita, tsy hitanay tany misy izy, tsy vojara. Amin'ny maha mpanakanto zaho, za zanak'i Diego no ivolagnako eto, mba mangataka re tompoko ô. Aboanareo monsieur le maire anay. Ambilanareo izy mba mivolagna hely, ino raha mahazo izy, ino ny raha misy aminazy, misavoritaka ny fiaignana ny Diego ray manontolo, eny ary isaoragna ny mpitondra zay napetrany ao, mbola tony magnaraka ny lamigny izay apetrakan'ireo mahakasika ny raharaha. Misy mandalo mahakasika ny ben'ny tanànanay Diego. Tsy volagna za karaha diso amin'ny maha zanaka Diego za no volagnako eto. Ary hitodika aminao koa za monsieur le président, karaha olo jiaby mangataka lalagna aminao io, tadidiko fa eo amizay nangataka lalagna, namezanao, namboarinao lalagna taminazy tany, namezanao moto izy. Pourquoi pas za mba artiste mangataka monsieur le maire anay mba amezanareo zahay monsieur le maire anay Diego un Diego un Javodizara amezanareo zahay izy koa fa vita ny fagnadihadiagna zay nataonareo aminany Mba amezanareo zay izy fa zay ndraiky hiezaka ho tony hagneky ny lalàgna zay apetraka fa amezanareo zay fa nahavita be taminay io olo io tompoko ô! Mbola tsary nisy ben'ny tanàna nahavita raha karaha io taminay ta Digo tao. Antegna ty velogno tao rano 15 ans jusqu'à maintenant. Mba amezanareo zay monsieur le maire anay mba mikoragna mba mivolagna mba hitanay maso zegny nisoloiko tegna ny vahoakan'i Diego iray manontolo amty facebook zay ataoko ty. Tsy agnisan'ny olo agnakorontagna, tsy agnisan'ny mpagnano politiky fa olo tsotra amy maha mpanakanto zaho no angatahako, za koa tsy volagna karaha diso fa za agnisan'ny zokiny agny amy faritry fiaviako. dia mba mangataka zahay aminao Monsieur le Président Andry Nirina Rajoelina, anao ninay, zahay nifidy anao, hitanao donc ny fitiavanay anao, anao koa fa avy Digo, toujours magnano hoe olo mitsena anao amin'ny fo feno fitiavana. Monsieur le maire anay, raha misy ny tsy fitovian-kevitra, igny apetraka antsika amin'ny sisiny, fa raha mba misy kosa ny azo atao, Amin'ny maha olombelogno dia amaiza zay monsieur le maire anay agnisan'ny navita be taminay Digo zegny zegny raha tiako ambara maventy eto niany mahakasiky ny indirect zay ataoko eto fangatahana tsy faniriagna tsisy raha vitanay atao fa fangatahana ben'ny tanànanay mba amaiza zay tompony zay tompony nifidy azy dia Diego un. Ny ben'ny tananay zegny mba angatahanay tsy resaka politiky, tsy resaka nino fa resaka fitiavagna amin'ny maha olombelogno. Mitodika amin'ny fitondram-panjakana mahefa za na amin'ny praiminisitra satria ianareo no lehiben'ny gouvernemanta, ny président république no lehiben'ny ity Madagasikarantsika ty, raha mba misy raha azo alamigny Izy koa tsy fahotagna tegna namoafady ry tompoko, ampidenanareo aminay ny ben'ny tanànanay amin'ny fangatahagna zay ataoko eto, zay ataonay amin'ny maha artiste za no angatahako monsieur le maire anay amezagna zay, raha misy ny raha diso dia izy koa tegna flagrant ampiaro aminazy ny lalàgna fa izy kosa raha mba misy raha azo leferigny raha jiaby azo ifandiferigna, hoy izy Mily Clément zegny Mandifery e! Dikan'izegny izy koa mba misy raha azo leferigny hampatsaratsara raha mba hitanao ny fitiavanay anao zay ray aman-dreny hajaigny, ampodiana aminay ny fitiavanay anao hamaiza zay ben'ny tanànanay tsy hanery na ombiagna na ombiagna fa tadiavinay izy mivorivory ny saign'ny vahoaka ary tsara nagnano la grève zay fa miandry ny rariny tony ny vahoaka satria be ny vitany taminay tao, be ny lalagna vitany tao, be ny bazary, ny pavé tsy voatanisanay eto, miala tsigny amizay mi-contre azy, olombelogno karaha zegny fa dia ny fangatagnako eto tsy midrika gauche à droite. Fa fangatahana tsotra Monsieur Djovojara ben'ny tanàna Diego un angatahanay mba hamehezana zay fa zay ty zanak'i Diego marary aminay le raha amin'ny fangatahana tsotra no anaovako zay. De efa kelikely eo ho tamperiko ny live na ny en direct zay ataoko fa izy koa lava loatra ny koragna very ny soa. Izy koa aminay avaratra agny lava loatra ny bozaka very ny kisoa tsy hita ifampitadiavagna ny ambiko sy ny tariny. Ka dia mankasitraka mankateligny ho anareo nagnaraka ny en direct zay nataoko eto niany ty ary mankahery hatrany ho anareo zay mpanohagna ny ben'ny tanàna, ho antsika zay mpiara-dia aminy, ho anay olon-tsotra fa mankamamy ny asa vitany dia mangataka ho an'i Monsieur le maire Javojara mba aboaka izy koa fa vita ny famotoragna azy dia raha mba misy ny raha azo liferigny na dia mpitondra atsika mba lifera mba halavalava ny fitondragna zay antsika raha misy kosa nangalatra vola be nagnino izay nagnolagna izay aza liferigny tompoko fa izy koa mba misy raha azo liferigny Question nampidisomagna an'igny fa ataon'ny lela ndraiky nify miady mifandifera fa zegny ny lamatra, zegny ny maha gasy ny gasy, zegny ny fihavanagna, mangataka fihavanagna zahay, mangataka ny firahalahiagna zahay, mangataka ny fiaraha-mamoron'antoko zahay. Ankatoko ny zao ny fifidianagna zao mba ameza zay ny ben'ny tanànanay zay tsy vaky loha raha maro ben'ny tanànanay fa meza zay na ino eky condition apetraka nareo aminazy ampodiana aminany fa place nany apitraho izy. Ataoko fa izy koa mba misy hitanareo nareo responsable ny tambazotra ny pirenegna igny fangatahana nataoko nametraka za teo nangataka fa eo no za mba namezanareo. Ary namia nareo moto, za tsy mangataka moto, za tsy mangataka an'io, za mangataka fihavanana, za mangataka firahalahiagna, za mangataka firaisankina eto Madagasikara. Zay zany maha be riziky be mamo zaho amin'ny fiainako ray manontolo aty Ambolokandrina Ambohipo. Pas trop loin de Jospin, de Jojo. Ny raha angatahako ampodiko ndraiky pour le clos de, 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 de cette section. Fangatahana nataoko teo. Tsy manehy, tsy mandidy, tsy solafaka andidy anareo io fangatahana. Atoloko ho an'ny praiminisitra, atoloko ho an'ny en tant que lehiben'ny gouvernemanta, atoloko ho an'ny monsieur le président Andry Nirina Rajoelina ny fangatahana izay napetrako amin'ny maha mpanakanto ny Diego Suarez zaho Beriziky Bemava. Mangataka ny ben'ny tanàna ny Diego za mba ambilanareo izy hiboaka am-pilaminagna na dia tsy hainay baka tany misy izy jusqu'à maintenant. Tsy endriky mahita filazagna nataony zay, mangataka zay ampikoragnanareo izy hampitony ny vahoaka anazy, azoma ny vahoaka anazy de izay zao, zay nifidy azy, marary zahay. Mialamboetry zay noho ny fagnajagna tsendriky naregny korontagna nareo am tanànan'i Digo. Maro ny malamila fa magnano patrouille à gauche à droite. Tsendriky nahita korontagna nareo. Maro ny gendarmerie magnano patrouille tsendriky nahita patati patata nareo. Noho n'ino? Ny fitiavagna no lehibe indrindra. Amin'ny maha zahozaho no angatahako re tompoko. Amezanareo zay ben'ny tanànanay Digo. Javojara mba ho hitanay vahoaka anazy ary ety tao Maevatanàna izy niala baka Tadjigo andeha hamonjy réunion teto izy koa zegny azo atao izy koa ndraiky takatra nagnolagna takatra nagnano raha tegna tsy nety ampiaro aminazy ny lalàna za olo mahitsy. Zegny ataoko miagnampy mpiaro aminazy ny lalàgna fa izy kosa raha mba misy raha azo leferigny ny tsy fifankazahoagna ara-politiky aoka re mba amaizanareo zay vahoakanay vahoakanazy zahay amy maha zanaky Diego no volagnako eto atoloko an'ny filoham-pirenena ny hataka zay ataoko. Andry Nirina Rajoelina ny hataka izay ataoko amin'ny andro alakamisy ihany no angatahako Monsieur le maire anay aboahanareo Atera nareo aminay Digo agny, alefasanareo avion izy mody agny, tsy nainay fomba mangotrokotroko ny faviany agny. Mety ho tsara amintsika ny famelantsika azy fa izay aty izay zanaka Diego mbola tsary ny contre fitondram-panjakana, tsary ny nanohitry fa io sambola ny fitiavana fa mba hitanareo angamba ny fagnanaovanay olo magnano hoe Lombolombo-na fandrama zany volagna zao karaha fa vitsiky miady hanigny ataonay magnatogna anareo koa fa avy avy amy tanànan'i Digo. Matetiky anareo avy ao, zay zandrinareo, zay zoky, zay rahalahy, anadahy, tia zay mahatonga zay mangataka amina fihavanana dia mangataka zahay. Amezazay ny ben'ny tanànanay Tsavodzara mba hody aminay Diego mahalefa anareo avion izy miaraka amin'ny délégation miaraka aminazy tsy nenay fomba migotrokotroko magnano kabarinazy izy mba ho fisaoragna ny ray aman-dreny ho fisaoragna ho anareo zay nagnomeza zay azy samby olo amin'ny firehan-kevitra politikinany io tsy azontsika agnanaovana olo karaha io fa ny fangatahana eto de ny fiarahamonina. Bon, je vous quitte un peu parce que je parle un peu de la politique mais j'aime pas aller trop là-dedans. Nareo amizay Mezako hira agnisan'ny ataontsika amizao fotoagna zao. Tanevy lenao valiny amin'ny tsara koa mon président azafady alaivo ny atakanay jiaby fitiavana be. Ya igny koragnintsika zay mangataka olo aby ato amin'ny en direct ato aleva ny atakanay ozy ireo. Bon ny mpitondra kabary taminay Jean Luc koa efa nagnano tamin'ny omaly, hitanay aoka re tsy haregny amin'ny maha politiky raha nataon'i Jean Luc zay zanak'i Diego deux, zanaky Rasazy de Diego deux fa mpagnano kabary aminay agny, nianatra tagny Fianarantsoa nandaligny resaka ny kabary, nandaligny teto Antananarivo, izy nagna- nagnano fangatahana maha izy azy. Pourquoi pas moi parce que moi je suis je suis de Digo je suis de Digolé donc mangataka koa za ninay ninay mety ninareo koa ninareo edrika agnivorano za monsieur le maire anao est un grand général Ndiaye olo maventy zay nivorano ao miezaka tsary nahazo rano, ndefa hafatra aminao za monsieur le président mba zahava zay nivorano, ben'ny tanànanay tianay na fa matoetoe tianay mba mahazo rano zay. En direct nakany any spécial tegna miala tsiny aminareo. De lasa misy ampy contre fo, aleo volaniko amin'ny en direct raha io tsy mety azon'ny monsieur le maire anay io rano io, tsy hainay zovy mi contre izy ao. Volaniko amin'ny monsieur le président zegny amin'ny maha Beriziky Bemamy za mivolagna eto, vahanareo lakilen'ny ranonay. Tsy fataon-draha un grand commune, une grande commune comme Agnivorano Nord tsy managna rano, tsy mety zegny eto Madagasikara, mila rano fisotro madio mangarakaraka zay jirama milalalala surtout rano, zay mila rano agnatin'ny tragnonay mba ahavitanay manôhagna. Mankatia mieboebo zay fa manana président mahavita azy fa tsy hoe ambopo politique tsy ahavitany rano aminay agny Evrano Nord Diego Suarez. Ndra izy koa tsy raha engagé amin'ny téléphone en direct ty misy hirandreo zandry madiniky mangataka rano aminay agny Ivorano Nord. Atao monsieur le président Andry Nirina Rajoelina mangataka rano zay agny Ivorano Nord. Aloaka ny fifidianana solombavambahoaka efa alefako ny nakà. Tsy politika e, tsy nino e fa fangatahana tsotra. Zegny zegny ny mahakasiky ny chef lieu ny district ny Diego 2 Anivorano Nord.